Miarahaba antsika mpiray tanindrazana amin'izao andro fialan-tsasatra andro asabotsy izao. Manao an'ity vidéo an'ity indray aho satria ohatran'ny zavatra rehetra rehetra ihany moa io. Misy sary aparitaka any izany, sary tamin'ny 2018 tamin'ny propagande-n'i Ingahy Rajoelina dia dia tamin'izany moa nisy fotoana satria izaho tamin'izany tsy niafina mihitsy a. Rajoelina no notohanako tamin'ny 2018. Ary efa nisy sary nivoaka moa tamin'izany le nandeha investiture izy tamin'ny 2018. Anontanio angahy Siteny fa tamin'ny fihaonan-dRajoelina tamin'ny olona teto Paris dia teo alohako izy mipetraka. Izany hoe be dia be izany ny mpanao politika tamin'izany nanohana Rajoelina. Dia ary izany tsy azo tsy azo tsy azo efenana izany an. Fa izao kosa nanomboka 2020 Rehefa hitako fa feno zavatra tsy milamina teo amin'io resaka Rajoelina, izaho rahateo an, tsy nety niditra antoko izany mihitsy aho. Na dia nisy ara ny fananganana antoko taty hoe mpanohana Rajoelina, nisy an'izay ilay atao hoe TEM izay moa taty. Fa izaho izany tao anatin'ilay izy tsy nety hoe niditra ho mpikambana fa Tsy nety tamin-dry zareo ilay fomba fijeriko satria izaho tena nilaza mazava tamin'izany fotoana. Rehefa misy zavatra tsy mety sy indrindra indrindra moa tamin'izany nanjaka be ry ry Augustin Andriamananoro sy ry sy ireo le tompomenakely tao an-dapa ireo tamin'izany no tena tompon'ny laka dia tena nokianiko foana satria tamin'ny 2019 izany dia efa niteny aho hoe raha izao ny fandehany tsy ho lasa lavitra ity zavatra ity. Araka ilay teniko teo hoe za koa moa tsy nety niditra antoko rahateo aho dia niala tamin'ny, tsy nanohana intsony ary tena nanohatra an'ingahy Rajoelina tamin'ny 2020. Porofon'izany tamin'ny 2022 dia nisy hira izay noforoniko hoe Vita bitro mikoto kely. Fa bon le hira moa tsisy sahy nety tsisy radio nety nandefa sy télé nety nandefa de ao anaty archive fotsiny ao le izy. Tiako tenenina aminareo zany hoe efa manomboka matomboka moa zao ny hoe fanaratsiana e. Mety amiko mihitsy ka, mety amiko le fanaratsiana satria zany midika zany fahatahorana de zay zavatra zay no entiko hitenenana aminareo hoe Efa mangovitra, mangovitra ny ao an-tanàna ao. Ary indrindra indrindra ireo le orange, nanao akanjo orange aho moa tamin'izany, ireo le orange izay potsipotsiriko eto ny zavatra ataony an, manomboka mi-panique amin'izao satria simba ny plan-dRajoelina, simba ny plan-dRajoelina ilay mihetsiketsika mbola niverina ho filohan'ny firenena, izany kosa aloha dia tsy hisy, tsy hisy izany. Tsisy zany ary za anisan'ny hitarika ny olona mihitsy hanohatra an'izany raha sanatria mbola izany ny fivingin'ireo, tsy misy Rajoelina miverina amin'ny fitondrana izany intsony ka! Zay. Efa noteneniko hoe Mickaël ihany Rajoelina. Amin'izao fotoana izao aho efa henonareo fa manomboka mihetsika ny tafika hoa. Zay le teneniko hoe za tsy miteniteny foana izany fa misy zavatra foana voamariko matoa miteny, manomboka mikorotana ao amin'ny tafika ao ary Hisy zavatra hiseho ato ho ato fa zao no teneniko anareo vahoaka, mahaiza amizay tsika mandinika ny amin'ny zavatra miseho. Aza mihaino intsony ny feon'ny mpanao politika mitady seza. Misy moa no niteny hoe hoe tsy nahazo seza hono aho dia nangina. Dia anontanio an'ireny namoaka an'ireny sary ireny hoe taiza no nitady seza hono. Dia anontanio an'ingahy Rajoelina hoe efa nihaona taminy ve ka nangataka seza. Anontanio an'izay mpitondra rehetra rehetra tamin'ny fotoanandro teo aloha hoe efa nangataka seza taiza dia asivo porofo fa tsy za tompoko tsy mba mitady seza izany. Nanohana Ravalomanana tena faran'izay zokiny aho tamin'ny 2001 fa tsy nitady seza mihitsy aho vita ny tolona dia mipetraka aho. Nanohana Rajaonarimampianina tamin'ny 2013 fa tsy nitady seza izany mihitsy aho sanatria fa ny ahy rehefa tsy mety amin'ny fomba fijeriko za tsy mba fanatika Fa rehefa tsy mety amiko dia miala aho. Zay fotsiny. Fantatr'ireo HVMF taty zany, nisy an'izany hoe HVMF zany mantsy taty a, izay tena hoe fikambanana na antoko nanohana an'i Rajaonarimampianina koa tamin'izany. Fa za tsy nety hoe tsy nety nijanona sy niditra tao anatin'izany aho zany fa observateur foana ny asako. no nataoko, rehefa tsy mety dia miala aho. Dia ohatr'izay koa, rehefa nanohana an'i Rajoelina tamin'ny 2018 dia nanao observation, dia hitako hoe zavatra mivilana tsy araka ny tokony ho izy ity, dia niala aho. Izay mihitsy. Izay izany atao hoe etika politika fa tsy hoe olona mitady seza. Ka dia misaotra anareo aho le nanaparitaka an'le sary fa nareo ihany koa mbola manamafy ny zavatra teneniko hoe za tsy mba olona otranareo, za tsy mba miaro olona fa ny ahy foto-kevitra ny arovako fa rehefa tsy mety le foto-kevitra dia miala aho, zay ihany. Ny Malagasy ny amiko ny antokoko fa za tsy manana antoko. Ianareo no milelaka amin'ny compte fake ha! Remarqueo fa manomboka feno compte fake amin'izao a! Ny ahalalana hoe compte fake izy a, dia tsindrio ny compte-n'le olona dia jereo fa ray sy roa ihany no mba amiany eo. Dia za moa tsy mamaly an'ireny satria ny antony a, tsy fa tsy handany andro hamaly an'izany koa aho e, tsy tsy zava-dehibe ho an'ny firenena izany. Fa dia tonga fotsiny, izay ny hazavako anareo androany hoe, be dia be ny nanontany anah hoe mbola hoe satria nanao akanjo akanjo orange tamin'izany dia hoe ny mpanohana Rajoelina. Amin'izao fotoana izao nefa tsotra be izany e, raha vao mifoha anao Mijoro, mijoro ho an'ny Malagasy dia mora be ny mamehy loko, soit olon-dRajoelina, soit olon-dRavatomanga. Raha ny zavatra teneniko ve dia misy fanohanana Rajoelina? Izay fotsiny. Ary indrindra fa hoe vahoaka Malagasy efa mihiratra no resahako. Ka dia io fanadihadiana rehetra rehetra ihany io, manana fahalalahana tsika manadihady. Nareo manana porofo fa za tsy mba mamono tsy mamono commentaire an'olona izany aho fa avelako izay any na misy manompa ary dia avelako hanompa tsy olana izany tsy olana mihitsy izany ka mba tsy hanakorotana ny sainareo dia mitondra izay fanazavana izay fa dia mankasitraka mankatelina ny amin'ny fijerena fa tsy manakana antsika tsy vao maika ary tsika avo roa heny ny fijoroana satria Efa mikorotana amin'izao koa ny rehetra rehetra, ny orange indrindra indrindra. Za tsy mba ohatry ny gasikara io miteny hoe orange orange ho fiarovana seza fa za tena miady ho an'ny or miady mba tsy hiverenan'ny orange eo amin'ny fitondrana intsony. Efa hitanareo ny zava-misy eo amin'ny antenimiera fa ny orange rehefa raikitra ny sakoroka dia mivadika violet. Zay le zavatra misy an! Ka dia mahereza daholo amin'izao week.